Alohan'ny hivavaka ny tenako dia misy teny aloha ity atolotra ny Pasteur sy ny vadiny ary koa ireo zanany izay hitantsika ao amin'ny Efisianina toko fahenina andininy fahafolo. Vakiko amin'ny teny vahiny moa izany dia efa avy eo dia vakiana koa amin'ny teny malagasy. Ephésiens 6 du verset 10. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force souveraine. Amin'ny teny malagasy, farany, mahereza ao amin'ny Tompo sy amin'ny heriny faherezana. Amen. Hanontsika ny lohantsika ary isika hivavaka. Tompo Andriamanitra Rainay ô. Rainay Ianao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy velona, Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Reto ny vahoakanao, ray saina ray fo, eto am-pototry ny hazo fijalianao Tompo ô, izay namatsiana ny Zanakao tokana eto nanavotra anay. Eny, manandratra ny feonay izahay, mitalaho aminao. Ray ô! Ray ô! Raha toa ka nanivatsiva ny lanitry ny mpanomponao, tsy izany fa mpitandrina Rakotolela miaraka amin'ny vadiny ary ireo zanany, dia tonga tamiko tety Abidjan hanompo anao. Hitory ny teninao ary koa hitantana ny fiangonana FKMA izay nijoro ary niandry fatratra ny fahatongavany. Tsy moramora tokoa Tompo ny asany satria erofa mandray izy, izy mianakavy, mety solafaka nefa any kosa Ray malala. Manana Anao izy. Ianao izay Tompon'ny tompo, Mpanjakan'ny mpanjaka, manana ny hery rehetra sy ny fahefana rehetra mba hatobay eo amin'ny fianakaviana Rakoto ny fahasoavanao. Omeo hery izy mba hahafahany handrotoso ny asa aman-draikitra izay miandry azy. Lehibe tokoa izany Tompo. Tsy ho vitan'ny olombelona noviana noviana izany fa hananany Fanahy Masina ahafahany manatanteraka an'izany. Arovy izy amin'ny zavatra rehetra, omeo azy ny fahasalamana, omeo azy ny hery rehetra ahafahany haparitaka ny Teninao, Teninao izay mamy, Teninao izay mahasoa, Teninao tokoa izay manasitrana. Ray malala. Tsy afaka mandeha irery ny mpanomponao fa tsy maintsy misy an'ireo vahoakanao izay manana ny fisainany, izay manana ny eritreritrany, izay manana koa ny fahereny fahitrany azy mba hirotsaka ny vahoakanao iray manontolo, ny fanetren-tena, ny fitiavana. Ary koa ny fanekena, satria raha tsy manaiky ny teninao izay Tompo dia zava-poana ny zava-potoanay. Dia tsofinay rano tokoa amin'ny alalan'ny Fanahy Masinao ny fianakaviako Rakoto, izay maimaimpoana Tompo, ary tsisy calcul natongavany dia fotsiny hoe hanangitra ny feony any aminao mba hahafahanay izay taritiny hanana fiainana madio ary tsotra hanafahanay haparitaka ny asanao Tompo dia petrakay aminao tokoa izy mianaka izy mba hahafahan'ny Tompo hanatanteraka ny mission. Ny anay moa dia fangatahana aminao. Fa Ianao kosa no Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Nahatanteraka izany vavaka izany. Ary izay vavaka ataonay izany, Tompo Andriamanitra, dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Zanakao. Amen.